fréquence plus sy ny ekipa ATV ho anao izao lonilony pitia tantara nosoratany Aloka Tefson Ola Loviny Nayarafi Aina Tsaroy ary Aloka Tefson nandray feo sy nandrindra ra teknika Sarobid Stella Nana Dodosa Aloka Tefson vita somatsara ihany akiny mariazintsika faly amin'izay ny malalako nahoana moa tsy faly fa niriga efatry ny ela nge izany ka tateraka ihany ny farany fantatro ko izany fa mba manontany fotsiny a fa tsapako nanana ny lazany aloha reny a afa-po daholo ny olona nasaintsika faly tena faly akia iza moa letsony tsy ho faly amin'ireny a fa lera matorenao no hitako afafy zany a zany a tsy afeniko anao zany hodry fa afahoana koa mamoa e hita fa zaniko zany ny tsapako tamin'ny fihetsiny rehetra mba lazao kely hoe ny antony ilazanao an'izany ka izy nitiny tsika tamiko mihitsy amin'izay dia vao vita ny fanamasinana tany am-piangonana dia namantana nody avy hatrany fa tsy mba niara-paly tamintsika taty an-trano akory zany tsy hafahafa aminao tsy teny betsaka fa raha mba fantatry ary somatsy efa nyteny angeka izy fa tsy metimety ny fahasalamany mbola nomezana tsiny azy ihany ve zany tsy fidino azy akia tsy matoko loatra ireny fihetsiny ireny ka izy angeka raha sendra mifanompo maso izay dia angariany ahy aniko dia misy antony izany fa tsy fantatro fotsiny hoe inona ary sondra matsitrany aza ny anambadianao anahy tsisy an'izany ry ary aza dia lefa lavitra loatra io sainao io efa nambarako anao ihany raha ohatra hoe nisy an'izany endray ary ekeko izany mba tsy hifandira hita fa zany no marina raha dada sy neny tsy mba nanisy olona tamin'ny fifankatiavantsika izay aloha nandraisako azy fa tsy haiko izay tany an-tsainy tany fa zay no hitako indrisy matsirineny fa tsy faly tokoa ianao tamin'ny mariazina ireny eno a mazava izay fa miomany ianao raha andeha hiasy efa mifito marana ange izao e mbola etam-pandriana foana isika tokoa moa tsy fantatrao tsy miasa ange za androany fa nahoana ka te hitondranao mivoaboaka ary sepotra tamin'ny fanomanana ny rara fanambadiantsika loatra isika dia tsy ireo mba miala volo kely zany tianao ale atsika iny na dia tsy nahazoko ny zelava dia mba nahazo 3 jours ihany marina hoe chéri ye tena marina ino aho fa efa nivazovazo taminao ve aiza ho any tianao ale atsika to tsy mino ndao any tamatavy sa tsy tianao any tiako foana rehefa mety amin'ny malalako ka raiko zany fa nytamagay androany dia androany atsika dia mandeha fa alibe eo aloha ataoko kala mihitsy mivadiko ka ianao koa re dia mahita atao ery andao re fo dia iomana dia mandeha ihany fa ny orange mandeha fa enjany ianao raha nao surprise tsy napoziko loatra iny ka tsy napoziko ny hoe ahazoko an'izay kely tsy hiasana dia izao vao nambaranao fa tsy somaly arivo ianao avy ny asa ianao koa ka efa hoe surprise koa ary andao miala eto am-pandriana amin'izay ho zany koa dia ataonao olana ao stomia hialy ato am-pandriana bebe ao moe eo
Inona ny komandintsika fa miandra nge ilay olona ay variana be koa any ahy atovy trondro nge azafady trondro angeka iny anay dia ataovy plan roa misaotra ary mba ina ho any mahavarinanao any tao tsy miala any andrefana ny foana ny masonao hitanao io vehivavy ampity io aiza io latabatra akaiky ny varavarakely misy azy io aiza nefa zany tsy hitako zany ko io manao akanjo maintimainty io lasa ny amboantsika koa izy dia tsy hita tsara ny endriny nandinika atsika foana no nataony teo dia voatsikariny hoe mijery azy dia mody nitodika izy ianao koa dia zavatra tsotra ve dia asana saina atria aloha ny sakafo eto ambany masonao fa aza miasa saina amin'izay ataony andry efa io nge ny sakafontsika aitoko moa samy mazotoa ary mazoto misaotra iza tokoa re vehivavy io aleo aloha nkafiziny ity sakafo matsiro be ty fa to arary amin'izany fotsiny ny lohako mahafinaritra irety amin'ny plazy eo mifaly avanja avokoa ry tanora maro akafiny akantony ity zy ireo indringe mahafinaritra tokoa itsika nao koa ny tsy azoko fa hina foana nefa ny mahavarinanao tao tsy eto mihitsy ny sainao ka mbola nyserana teo indray ny ilay vehivavy fa hina nefa ny olanao aminy mety mba sendra miala sasatra ity koa ny izy ohatra tsika izao ka ohatra manofetsika vavy izany nge izy sy aza miasa saina aminy ho ay ianao sa tena zava-dehibe ny antony tokony hamantaranao azy anka tsy dia izany loatra dia mba mifatao eto amin'izay ary ny sainao ao fa ezaka letsy zany sherina izay ahay dia andao amin'izay lomandro ampianara milomandry ye fa zany namo mahay milomano ka ampianaro fa tandromy fotsiny mety nena milanina io ary dia zay reo tsara tsipa ohatr'izao ny tanana dia nytongotry indray tsipaka ohatr'izao dia trako kely ny loha mba tsy hidiran'izany ny orina tolo indray ilay vehivavy iry avaritra tsy lavitra iry mijery tsara nay izy dia vao mitompo maso azy dia mody mitodika ny akafa izy ohatra ny hoe manara maso izay ataonay rehetra izany izy ohatra fa totsy mijery akory ka ianao fa hoana azafady lesy zoary eo ary antelefasy ary eo tazomiko aloha ny tananao toentinao aty amin'ny lalina okaka oka tsy manino zany ra io fa ianao koa io fa hoentiko ny veriny aty ary dia mbola ifoana le raha matoa manara-maso anay jerenga ty ataony tsy miala ety aminay mihitsy ny masony roa
Ary soa serio aizy ndry teo e nahakaiza koa ary izy sanakany amin'ny dosa fa misy inona e toa ny antsony anarako ianao za mbola nakarivotra kely teto ivelany teto fa mafana loatra ao an-trano ay ianao tany ivelany tany anao veriko fa tany amin'ny dosa nge fa zao tokoa ahy e Hein? hitako ny serana teo ivelany teo indray nge le vehivavy e Ilay vehivavy izy moa tsy fantatro ny izany e le vehivavy nanara-masony nataontsika foana letsy a tena misy zavatra tiany atao mihitsy ngamba matoa izy manao an'izany a ny zavatra mahagaga nefa dia mody tsy mijery izy raha voatsikastro toa hafahafa ihany ka marina fa matahotra azy anga ianao tia ka inona koa nefa ny vitan'izay vehivavy izany e aza manao an'izany a fa tsy hainao akory izay namany any ambadika any tsy dia misy atahorako an'izany aloha e tonio koa ny fonao fa aza dia mora taitaipo ohatran'io ianao aleo mihitsy tsika modika tsy tamana ty tsony a o dia ahoana sahady e mbola manana iray andro tontolo ge tsika raha pitso zaho a ody raha tsy ody ianao eo ianao fandamina ny etako a inona koa ary ty tezitezi ponty seria dia ody androany tokoa izany fa marianina vety rangaty e ndao aho ody tsy mapetraka ty tsony a indray ery ataony ny sitraponao fatoroa azy amin'ny vehivavy izany raha hitanao fa ho an'ny tanika izay tsy ariny amintsika ka izy to mitsoatsoaka izany a vao hotsikarotro dia manao taridositra tsy hita tapoka izany izany ve dia inona ary no atao amin'izany raha hitako aloha dia tsy maintsy enjehako e ary ho an'ny tanika tsara izay tiany atao ny tena mety izao a dia ny lalana mody ny zorana tonga ny tanà mieritreritra ny tokony atao indray raha sanatria ka dia sanatria ve anaraka antsika hatrany tanà e ko raha tsinona re ianao nga malala izay tetika maizina tiany atao ohatra n'olona efa hitako izany anga izy fa tsy mety tsaroko mihitsy hoe taizy e miezaka mitadidy foana fa andeha asa amin'izay ary soa ahoana ozy izy ianao teo andeha asa amin'izay aho avilo ianao ka fa mbola misy inona ka petra mihitsy aloha ianao e vetivety ihany ange dia miainanao ary efa ndray 5 volana ihany tia nikiboka ka tsaratsara ngamba raha mijery mpanampy amin'izay sika ho avy aty ihany io le ampifana fa mbola mianatra be hono zareo dia tsy afaka makatira tsy efa kaiko teraka mihitsy eny fa olona ohatrany ahoana nefa ny tianao ianao matsy ny tena ifanerasera amin'izany olona izany ato isan'andro olona efa mba matotra letsy eny ary fa ezahako jerena rehefa izaho makany ampiasany anontanytany mpandeakamako aho mino fa tsy ho sarotra dadiavina izay olona atao mpanampy izany e asatra ny rehetra moa no mpanaovina azy sa manadio trano sy mahandro no ilana azy ka efa eo ihany raha sopa na salamba eny ary io fa tsy ela dia mahita izay fa lasa eny ary dia mirary tontolo andro mahafinaritra ao anao ok sere biso
tsara be indray aty. Aleo maimaika ihany e. Ohatra ary misy olona mikopatanana angy io hoe andraso mpamonjena sisiny aloha ny fiara. Fa inona ary no ilain'io vehivavy io? Manahoana misesoary? Ary toa mahalala any fa olona mbola tsy fahitako akory. Manahoana ianao? Misy ilainao anga? Zaho mitompoko fa mitady asa. Somba misy azoko atao aminareo na dia hoe mpanampy ihany izy dia efa mety anie. Aza mampiresaka e. Olona ohatr' izao fe mipaozinao dia mendrika atao mpanampy hatrany. Sa mampiresaka fotsiny. Tara nge fa tao lanilaninao fotsiny fotoanako e. Tena marina nge zaho mitompoko. Mitady asa izay misy a. Mingafy rera mba misy fasahirana. Eny e, fa izy aloha ny naranao raha tsy mahadisy dia olona avezy ianao. Misy atompoko ny anarako. Avy any Ambatolampy izay. Dia taiza olona lalànao aho? Nisy olona nandalo izay teo dia mba nanontany. Ay moa, tsy afeniko anao fa mitady mpanampy tokoa aloha izay e. Dia miverena anao hoe tao amin'ny norariva fa hitako ny anaovana anao. Amin'izay mantsy izay vao mirava. Eny ary tompoko, misaotra anao mialoha fa tena ho avy a. Izay fa lasa fa somary maimaika kely a. Eny tompoko. Hafahafa indray ny olona iny ka. Jerena ivelany toa mba olona madio sy miainga kanefa dia asa trano no tadiaviny. Iny e ho hitako raha riva izay tena momba azy. Mahagaga koa fa toa dia vatany tsara fa mitady mpanampy izay. Misy olona izany. Aleo aloha hoe jerena. Tonga sahady ve zoary sa izy ary izany? Ohatray, ary toa misy vehivavy miandro io. Andraso hoe jereko tsara veto. Ohatra mikombokombona koa izy dia tsy hitako tsara ny endriny. Andraso atonony eny ka. Manahoana ahoana kany ianao izay azafady? Manahoana madame Arso? Izaho ilay olona hiasa ato aminareo. Tsy izany manko fa efa tafaresaka izay sindramsehanao tamin'ny maraina dia nasainy tonga. Ay, indrindra ziziko. Iny anaty fiara makatsy iny. Ay, mandrosoa ary ianao e. Tratra mivadiko any an-trano ihany sika. Rehefa tonga aty zato ilay vehivavy niresaka tamiko tamin'ny maraina. Imisa moa ty anarany. Ohatr'izay angamba ny anarany teo. Mipetrapetra ary ianao e. Eo mipetraka. Misaotra tompoko. Iza moa ny anaranao? Laza ho any mahakasika anao e. Misy tompoko ny anarako. Dia avy any Ambatolampy izay. Hitady asa no atondiako eto Antananarivo ka sendra nifanena tamin'ny vadinao any maraina teo dia nasainy tonga. Ay, faly mahafantatra anao ary e. Tena vonona hiasa izany ianao a? Tena vonona tompoko. Ay, tonga ianao. Misy moa ny anaranao teo? Eny tompoko, arak'ilay efa nifampiresantsika dia tonga. Fa mety aminao ve izy ry Arso? Ka avy aloha ianao aty an'hevitra ambadika aty e. Vetivety aloha ry misa. Avy eo. Fa misy inona aloha ry Arso a? Fa matoky io vehivavy io ve ianao? Ohatra miaingo be izany izy nefa hiasa trano no ataony. Tsy maninona izany re io a.
sany malotoloto indray ny tadiavinao. ianao koa tena dia hitantsika eo izany e, ary somba sipanao tany ambadimbadika tany ary io e. Asa mba miteniteny foana kosa ry Arsoa, tsy manana sipany ambadimbadika any izany a. Ianao ihany nge ny vadiko e. Iza no mahitako toa efa tsara resaka taninareo manko. Tafiditra tao anaty lapa ihany ankindry patsia. Ela niretana loatra ka tsy vitako intsony mitazan-davitra. Tsy maintsy alaiko any anjarako. Efa nahazo tsotra ny tany amin-dramatoren'ny zoara vao saniditra ato. Raha mba fatany mantsy fa zange ilay patsia nianatra tany an-dafina mpanantenandreny no vadin'ity zanany. Tamin'ny fahatsongavako anefa dia gaga fa nanambady antsika laratsy Arsoa ty zoary. Tsy maintsy mitodika amiko aloha ny fitiavanao ry malalako a. Marary loatra ny foko mahita anareo miaraka. Vitako hatramin'ny nanaratsianareo hatrany tamatavina dia nankararo ny foko aza. Tsy hampangina ny foko tsony afa miala tsiny aminao raha matsokely Arsoa. Tsy niarena ny tsy ananako fa ny fitiavana. Ary nansono fanantenana. Aleo aloha matory voany maraina ka hanombohan'ny lalao. Toa mahavelom-bolo sahady izy izany. Ny tany amin'ny indra velo koa aza mamety toky. Rehefa tena nandinika ty misy ty dia olona tsy vaovao amiko izany tsony ka mahagaga nefa fa isaky ny hitadidy aza dia marary foana ny lohako. Tsy mety tsaroko mihitsy izy e. Hatreto aloha dia misotra tsara ny lalao e. Aleo afangaro ato anaty lokany aloha tsy hody tany amin'ny indra velo ty a. Zay ody mahaleo monina hono izy tiako. Zay fangaro tsara zay. Ary aleo aterina amin'izay fa efa miandro kela ratsy iny. Tiany sakafonao madamo. Antsovy eo ekifa ho avy a. Eny tompoko, mazotoa ianao madamo? Fa hono mipitra aloha ianao e. Fa misy inona ary ny tomitady resaka izy. Ahoana izay? Raha asonao lazaina, inona no antony nahatonga anao hiasa trano fa tsy mba asa hafa? Raha ny fijiriko anao mantsy dia toa olona tsy mendrika ny anao asa trano izany ianao. Azafady raha mety hanafitohana anao Mafy ny fiainana madama. Raha ny marina dia niasa tamina toeram-pisakafoanana fahiny taloha fa nikatona tampoka ilay izy dia tsy nahita asa intsony dia tapa-kevitra anao an'izay asa hitako satria tsy vita mipetrapetraka amin'ny fiainana e. Tsy teny aminao marina aloha e. Ay ve, aoka fa mazava amiko tsara. Afaka mandeha amin'izay ianao raha mbola misy ataonao. Misaotra madama. Eo aloha ianao fa hiomana ho any amin'ilay malalaka koa tolakandro.
mandroso hoe toy misy fa nao inona ty amiko ianao inona koa no alean'ity vehivavy ty aty sady fitafy anaovany manitina maso be zara fa mitafy raha misesoary tonga mba hamanganao atsiaka sa tsy azoko atao izany eny ka mety hampisy olana amin'ny vadiko iny izao raha fantany e aiza kosa e tsisy an'izany soary io ahoanany ianao e ary aza mitakosina be amiko sao misy olona miditra tampoka voalozako aza matahotra ianao fa tsy hisiditra izany io e fa zange manandresaka tsiako ampita aminao e alefa soarindresaka ao fa miainanao aingany ianao za le tovavy antsoina hoe Paty le nipetraka sy niasa tany Fransa nampanentena ny mamanao vadinao iny fa nahoana kany tsy nahandry ny fahatsongavako ianao ry soary a za nefa dia tena nanantenanao fatratra maninona tsara Paty zanakiratovy ve oy voalazanao maty nampiziko indray izany lahy dia maninona ny mandainga fa hoe misy no anaranao dia avy eny Ambatolampy ianao ka tsy maintsy hoe nanao an'izany mba tafidirako aminareoko mbola tena tsy ianao nge asoary e mba ho tanterahana ny fanirindray aman-drenitsika tsy mety tsony izany ry Paty ataoko ahoana ny vadiko sady tsy anjaraka ianao e matoa tsy tafaraka tamiko ataoko ahoana moa ny ity olona mbola tsy hitany masoko akorina dia nambarany eny tamiko aza ny mombanao rehetra efa haiko koa fa misy tetika ambadika ny nentsindreo ray aman-dreninao ampirisika antsika hivady lasa lavitra loatra ngeza ny sainao izany mba fantatrao moa fa miankina betsaka amin'izany ny fiainanao misoratra amin'iraiko ange ty orinasy ty e izany hoe afindrany amiko tsy ho ela ny tena tsy azoko nge dia ny tombontsoa mety ho azonao ka anaovanao an'izao rehetra izao hoe raha rena nge fa manana be da be nareo ka ino indray ananako tokoa izany fa tsy ampy ny fitiavanao izaho izay mbola tsy nifanerasera taminao akory dia ampilazanao fa tianao efa hitako matetika ianao tamin'izany anaovako ansa taty Madagasikara fa tsy mba tsikaritro ny fisiako e ary rehefa nisy fotoana nandalo tany an-tranonareo fa tsy nahatratra anao tany tamin'izaho indrindra no nifanena tamin'ilay vadinao amin'izao io nifanena teo Ambavahady izay mbola mpianatra teny amin'ny lycée mantsy nareo tamin'izany fotoana ary nilaza fa hitady anao koa io zazavavy io navery mamanareo nefa izy fa ianao no mbola tany amin'ny dadantoanareo tsy voadiniko mihitsy aloha ny fisianao e fa mama kosa taloha ny fadianana isy iaro sao dia nidresaka ny mombanao foana izy ary nandrisy lahatra iandry anao kanefa dia tsy afaka anao izany satria niaraka tamin'ny Arsoa ataoko ahoana ny filazako aminy hoe misy olona ho vadiako any ho any fa mbola any Fransa tsy ho vitako aloha izany e dia tsy tianao mihitsy aza izany na efa mihaona mivantana aminao aza tsy mety tsony izany ry Paty mampalahelo ahy Arsoa sady olona be vokany iny e sao tsy fantatrao tsy te hanome alahelo azy aho sao mampisy fiatraika amin'ny zaza ao an-kibony izany fa mba tiako fantatra hoe mba fantatr'ireo ray aman-dreninao ve izao zavatra ataonao izao hoe izy anao ilay mipetraka ao aminay io tsy fantatry ray aman-dreniko izany ka mamanareo koa aneny nandrisika e fantany tsara fa mila mpanampinareo dia nasaina nakatsy iary hipetraka aminao mba tsy mety koa nizany atao mama izany e reny niteraka ihany dia mahavita mamotika amin'ny fiainako dia ahoana izany raha fantatry ny ray aman-dreninao izao ataonao izao tsy haninona tsika izany izy ka satria ny aza nge raha isika lasa mpivady satria nahoana ka
Tsy ambara telo ray aman-drentsika izany ka tsisy hidirantsika loatra. dia mandeha ana aloha ianao moa dia tandremy fotsy manao zavatra mampalahelo ny vadiko fa tsy akeko izany a. Andeha ary afa-azadino ny resako rehetra taminao e. Tsy zakako loatra ny mahita anareo mifaneho fitiavana kanefa tsy mba omenao ana dia sombony kely akory aza. Lasa fa mazotoa ianao raha riva miona. Vehivavy taonataonana, ianao ve no hanombaky ny tokantranoko? Tena tsy mazava amiko izao dia ilay hoe tsy ambara telon'ireo ray aman-dreninay. Raha araka ny nambaran'ny dada tamiko dia misy ampaham-bolan'izay ireo no mihodina ato amin'ity orinasa ity. Enona Deratoava azo no misoratra fa tompony. Inona ry no ambadiky ny deraraha ity e? Tao makarary andoha fotsiny ka. Mba aiza foana ary misy ny andro ty efa hariva ihany mbola tsy hita ihany izy, sa izay mampanensoana ery izay izy ndraso jerena. Fataiza ianao ny zo vao tonga nefa mbola maro ankendra raha miandry anao e. Ohatra e, fa ahoana nandendehako. Ary mba mibarikelo ny famarinao mpiasa ange ianao no ato aminay e. Mpiasa hono, ianao aza ny tokony ho mpiasako. Sy ianao zanak'olo-manitra io. Fa inona ny mampime anao amin'izany? Mampime ahy ianaoko. Inona ho ahy le mampime? Le teninao teo. Le hoe? Okaloha e. Ho fantatrao eny ihany ny marina. Raha mitoza ao ataonao izao dia miala tsiny fa tsy afaka hitazona anao izay. Za aloha dia tsy ala e. Raha tsy hoe miara-miala angasika. Maninona tsara? Adala anga ianao? Efa adala e, ho hitanao eo ihany. Hafahafa ange no zandry misy e. Tsy hafahafa izany fa ianao mihitsy ny hafahafa e. Ary sao dia mamo ary ianao ty. Mandray fofona alikaola aty amiko anga ianao? Ka tsy mampino ihany ny fihetsikao zaoko. Tsy nampoziko e. Ialana tsiny ary raha tsy nampozinao Izay fa lasany amin'ny efitraniko aloha e. Fa nisy inona marina raha manao fihetsika toy ireny misy. So mitombina ihany ara le eritreritro hoe sy mpanzoary tany ivelany tany ny vehivavy iny e. Ianao aloha raha matoa kely arsoa dia ahita angano manomboka androany. Ataoko leo ato ianao ka tsy maintsy ala moramora. Dia ho anjaranay soary amin'izay ny sehatra. Manandresaka kely aminao aloha fa aza mbola matory ianao. Fa misy inona ky? Sanatria dia nanondrona tady sahady fipaty e. Ohatrany tsy mety amiko no mpiasa trano hitanao Tena tsy tiako maizina. Inona no ilazanao izany? Manao fihetsika fahafa amiko sahadiko. Ary tena mampivondifony ataony Tantarao tsara hoe. Ndraso fo tantaraiko anao tsara ary. Meno anao
dia izay mifihetsiny teo amin'izay miavinavina be iry fa sao dia mba simpanao tany ivelan'ny tany marina ary iny fa modikisa fotsiny eo ianao e. tsisy an'izany rehefa mba matokisa ianao tsy hipaka izany misa mantsy e tsy mety koa ne izany ataon'izany e aleo fa teneniko izy rehefa maraina e. Fa izy ale hoe Paty tena misy zavatra ferinao anahy mihitsy a. Tsy manafin-javatra aminao izany ary Ary maninona moa raha mitady olo-kafa dia roany io misamisy io e sady tsy mahavita asa ny tokony ataony koa ane izy e. Nandro izany moa ratsy ane izany e tsisy tsirony mihitsy tsy talenta ny ty asa atao amin'ity ka aleo soloana izy na dia mbola herinandro mahery ary nanatongavany tato omena karaha maray volana izy na dia mbola tsy ampiray volana akory ary anesany tato. tsy mety izany ry Arsoa aleo ialana nenina ihany so mba izy fiovana izy. Ary toa mbola miaro anazy foana ty ianao tena misy relation mihitsy ngambonareo ka. Tsisy an'izany ho avy ianao koa ary andao rangahy tory ka. Miteny anao fa raha marina izany eritreritro izany dia ho hitanao eo ny toy iny. Ina no mety toa noho ny ramatoa Arsoa? Any anio ihany ahy e fa ho hitanao tsara izany Arsoa izany. Sy aza manary ianao fa tsy misy atakaloko anao izany ianao dia ianao rery ihany no tiako sy vady malalako teo ambony alitara. Mba tsy halavany resaka dia izao raha pitso dia raha pitso ihany dia roa hialato ilay misamisy anao io tsy maintsy roany io mazava. Aoka fa hiteny azy ho aza raha-pitso aleo aloha izay no atao fa mbola tsy haiko tsara izay ho ataon'ny Paty ity. Tsy maintsy roany izy raha tianao ahy mazava angambo izay. Ay kosa tsisy miala izany io raha matoy Arsoa hiditra deuxième plan indray afa mitady vadika ty tantara ity. Tao tsy nandaitra raha teo koa ny ody mba mena iny raha matoy tsy vanina iny hatramin'izao tsy hita sy vokany. Mila miresaka aminao mihitsy ary Paty avy aty ianao. Fa misy ina ki malalako? Fa malalanao manomboka oviana moa sady moramora fa sao hen'ny Arsoa. Dia manina raha iny ka? Paty tsy mety ange izao ataonao izao e. Mety tena mety izao ataoko izao ka sady ianao re resantsika maly reny. Tsy hoe adiniko fa mila heritreritra lalina izany. Eritrereto aingana ary sao dia disorina loatra vao maninona Fa inona mihitsy moa no tianao atao ty ry Paty Ianao lasa vadiko ary misaraka amin'ny Arsoa. Dia raha tsy misaraka izay dia inona ny ataonao ka? Dia ho hitanao io tsara izany Paty izaniko. Fa maninona loatra azy ianao no manao an'izao? Sao dia mba tsy rariny e. Paty avy aloha izay aina malalaka fa azakorontanina toy izao ny tokantranonay mivady. Ka efa hainao tsara fa tsy ianao mbola ampifilainao. Ary aza mitsakambokambona ry Paty sao miditra tampoka ny vadiko ka. Miala ho ahy ianao ka. Ay, vitanao hatrany manifika ho hitanao tsara.
zy taonyritina ny ala dia nakarapy-mafy hatramin'ny varavarana. Inona loatra reny tian'iny vehivavy iny atao e? Sao dia mba tsy fitiavana fa mifono zavatra hafa e. Mila mailo aho sao mivadika zavatra hafa ty raharaha ty. Hoadray, fa ino ny tiana azo amin'misy atapoka teo? To niazakazaka nandeha nivoaka, so mba tsy zakana aza ny teny mivadika. Sh! Vao maika amin'ny ilako azy. Avela koa andeha any fa mandreraka fotsiny ato. Niala tsy nindroahana akory, niala tsy nindroahana akory. Fa naninona tapoka izy iny zoary? Fa lasa izy teo e? Lasa nandeha nivoaka any, fa inona no nambaranao azy teo? No teneniko tamin'ny toetrany tsy mety izy dia iny lasa niritina niniko. Fa hoaiza nefa izy teo e? Tsaiko izay alehany any. Velao koa ho any. Androaka azy ary ataokoko. Hay zary namaitra clé dossier omaly iny. Lany aika fa toa tsy ato akory. Hatrany anaty kitapo no zavaiko fa tsisy. Sa diniko tany an-trano e? Dia ahoana ny ataoko? Mbola hiverina ny an-trano ve? Tsy mba misy olona azo irahana koa ny any e. Tsy maintsy alaiko vetivety andra nga iny a. Ilaiko izao mantsy ny dossier iny. Telo androandroany izay no nandiana amin'ny misa fa mbola tsy miverina ihany izy. Nefa ny entany mbola ato daholo. Hitady mpiasa vaovao indray ngamba ka efa mandreraka be andra raha ato an-trano ato. Mila tsy ho arako. Tsy tokony hanovizana be loatra intsony koa amin'ny zaza ato an-kiboko. Amin'ny firy moa izao? Efa miraika ambin'ny folo atoandro be izao. Andeha hikarakara sakafo indray aloha fa sao atoandro loatra. Soary koa anie dia tsy mba manadiady akory fa sao fatim-behivavy rehetra izao dia entina miditra ato an-trano ato daholo. Aiza ny sosendrany taolana? Vehivavy jejo be ohatran'iny koa ve rangahy dia entina atao mpiasa trano. Aleo aloha ny laoka no andrahoana meloa. Inona indray ara reny no atao androany e? Tia ngamba ka. Ary ny sofiko ve no maninona fa ohatra mandrefa mindran'olona angeza zany. Andraso henoko tsara. Tena misy olona izany. Andriamanitra! Misy manarina amin'ny masoko dia nobatainy marina. Fa izy izany. Vonjeo e! Vonjeo! Avelao e!
tonga dia ampidiro anaty fiara izy ry zalahy dia ndao hitsokaingana miala an-tanàna sao misy matratra eto. Avelonareo azy avelo vonjeo ohatray fa fiara inona koa iny rifatra niala tao aminay iny atao katikatra mainty sanatria ve dia ndrasy fojereko aingana ny vadiko andriamatro sanatria ve alora nga miditra atao tranaingana tao mikorotana be ny aty zany Arsoa aizary anao sa mety netin'iny fiarina akeliny alora nga enjeny iny akabasy aingana aiza moa le basy napetrako ity eto dia aiza koa ny lakile ny fiara ay moka ty anaty posiko ty ihany dia alora nga miazakaizaka mivoaka ny trano sao tsy mahita izay naleny iny fiara iny dia hiditra atao anaty fiara laso avelonareo ahy mifona re tompoko mifona hoe vitany fonana angany nangalarin-dreny olona saika fatiko fa izaka izy ianao zany dia iza lasaika lasa vadinao tsy fantatrao esory le tsirybazy ny tapo masiny dia avelao ifanatrika amiko fahasoko zay hitanao tsara amin'izay angamba to misy dia vitanao ve mitondra keriny ato izao misa aza mampimera matoy Arsoa tsy misamisanao zany ny anarako fa paty le tovavy tany France kanefa dia azonao ambongadiny le olana antenaiko vadiko inona daholo re zany zavatra lazainao zany tsisy azoko na dia kely ary izany koa fa dia tsy mazava aminao paty hoy ateo ny anarako ary azonao ambongadiny le olana antenaiko vadiko rehefa miverina avy tany France tsy izany fa Zoary efa mifanatrika tsara ny ireo ray aman-dreniny fa ampifanambadinay kanefa dia nahodinkodinao ny lohany fa nyatefa tany aminao fitiavany ka fa izay vao mitamberina ato an-tsaiko fa tia le vehivavy mifanena tamiko teo am-bavahady tamin'izany tady any Zoary tao an-tranony iny fon'izay kilasy famaranana tsaroko tsara fa naterin-dramatoreniny Zoary izy tamin'izany ary nihavina be tamiko zara raha namaly ny fiarabako dia mbola ity vehivavy tia koa le nanaradianay sy nanaramaso anay hatrany tamatavy reny kay to tsy mahateny akory ianao raha matotsia tsy hitako anizy avaly anao tsy nisy fahadisoako akory ny nanambady any Zoary tsisy fahadisoanao nefa dia nao ny fositra lehibe nahatonga an'izao fijaliako izao mba hainao moa fa safotra mihitsy tany an-dafitra nandrefa natao magazy nareo Zoary eny tsy ho fantatrao zany fa mbola ho aretina mikikahatra amin'izao amp'izay tsy anaiko tsony afa na Zoary na tsisy tompony sika roa ovononao zany mivadiko tapitra androany mavadinao azy vadiko vadiko mifona ze azo atao an'izany izay tradraky ihany ilay fiara fa iny aloha iny morangapa na ran'izay lalana liany foana
ary makaty amin'ny lalana mivoaka amin'ny tanàna mihitsy izy izany a. Misy fiara manaraka anizy izany ohatra ny fiaran'ny soary manaraka iny a. Saotra bazy a manaraka antsika olinao iny fiaran'ny soary iny ka ampitahory amin'ny tifitra mba tsy hatratrarany atsika. Aza kendrena izay mety hahafaty azy fa mbola ilaiko izy a. Aingana tonga dia asio amin'izao. Ay le ty tena mitifitra izy izany. Aleo avelovelotry fiara mba tsy havoa. Ary tsy maintsy mamaly tifitra avy tokoa fa mba manana basy ihany. Izany ary tataziko hoe aleo tsy kendrena ny polisy ao manao accident ka hahafaty azy roa. Dia eo maty miaraka koa ny vadiko. Bandy ny tifitra mankato ny kendrena tsara. Iny an'ilay tonga navitra ihany ny vadiko. Andriamanitra ampofo izay anaty loza mahazo anay izao. Tandrema tsara fa ohatra ny tafitra ny aza mipaly zanatra bazy e. Ka iny ty e tena voto eo amin'ny lohany mihitsy ty. Izay azy ilay efa naposiko. Andriamanitra tonga tsy maty le ray marina. Tsarany koa izao soary a. Vononao ny namako. Ary tao mbola mamaly tifitra tsy akitsanina foana izy le ty e. Tena efa tsy mitsitsitsitsony fa aleo mba hamaly tifitra avy tokoa ka. Aleo kendrena ny kodiarana mba hiverenany fa tsy. toy paty indray io mamely tifitra io. Dia ahoana ny atao? Ary efa mifofony koa ndraiky izany. Ka ilay ty e toa vo izany kodiarana izany. Tsy mety mivelo tsony ty nefa misy camion be iny aloha iny. Aleo nandamy sao tato a. Sokafany ty varavarana ty dia iny aminazy. Andriamanitra to accident le fiara. Tena tsy vaninareo iny. Tena tsy vanina. Dia sanatria ve ka maty eo vadiko e. So ihany fa tsy naninona teo. Mitongotro ny fotona kely tamin'ny fitsambokinako teo. Ary lasa izy teo. Aleo raha angamba nakana taxi dia arahana foana izay alehany a. Iny misy taxi. Taxi aterikely fa misy fiara rako iny aloha iny e. Mafimafy ihany sao tsy tratra. Iny fa nijanona dia iny taritaritiny miaraka amin'iny Arso. Aleo koa izany mijanona eto izay. Ajanona inge ny fiara ary-mpamily a. Eo misaotra anao. Oay ity ny sarandalako. Raha tsy mampaninina anao dia afaka mbola miandry eo fa tsy maintsy hiverina izay. Andeha hanavitra ny vadiko mantsy aho io. Vetivety e. Izay izany e. Rehefa eo indray arahako moramora avy atao indrindra. Fa somary miafinafina ihany aho sao hitany. Ary telo nge zareo izany. Paty dia misy lehilahy lava be mandrivotra ny Arso iny. Mifona re fa hoentinareo aiza e. Tsy misy mifony izany intsony eo a. Fongorika ala amin'ity tany ity nareo mivady fa manorosory aho. Mifona ho ahy fa nahoana nefa izay ny tena nataonao toy izao e. Izany koa fa dia tsy azonao e. Enao nangalatra ny anjara masoandroko. Le saika anjara masoandroko nefa vao maika nakarary fo a. Donc fongorika ala amin'ity tany ity nareo dia milamina tsisy mpaneningela intsony ny fiainako. Mazava aminao? Tsaiky mifona ho ahy. Fa marenina ve ty e? Petsopetsona. Ampangino vavy. Mbola felaka aza fa tsy nikipo be anao io no loharako amin'ny antsy maranitra.
ary hevitra mety koa izany ampangiry firanao toy ny mahazo ahy dia ampijaliana kely ianao ka io zanakao io ny loharana tao didiako amin'ny antsy kely maranitra dia maranitra sa nefa totaraiky any izany so misy mahatratrako firan ilay tsy ilay vehivavy ty raha fa manelingelina ka dia atsipazana anaty antsanana fatiny mifona re aza vonona re ay atao veloma ary ty ny tany sa mbola anao vavaka farany ary to manambana basy ny arosoa io lehilahy raha io aleo raha ngahy tonga dia niano ataoko tonga aloha isa 2 3 zay na nandrifo ny lohany mihitsy ny balako dia io fanenjera oela ty to nisy nitifitra na lafa avaiza izy teo ambony ny tanana ary-patia tifiry koa ianao dia efa miteny raha misesoary kely malalako eve tsy maty ianao tamin'ny fiaranao accident iny hitanao koa ty basika tanako ty vao mandingana kely an'io ny tongotrao dia lohan'ity vadinao be voky ty koa ny gorobako amin'ny bala soary vonjeo vonjeo zay resika mateto na za na ito vadinao ito inona reny ataoko to tsy sisy raha ty patipati ty efa manao lohandrongony angambo ty ka zay ireo tokoa ny raha tsy mena be ny masiny apetrao imbasinao iny fa tifiriko avy hatrany ty isa apetrao aloha imbasinao iny soary io ary fa apetrako ty ay ve endry be anao ty dia mitodiana tsy mana io ary fa variana kely ny anao vavy raha iso koa ingany ty basiko ty ino tatazo mata voatsaratsara teo amin'ny tratrany mihitsy ary tony tofirinao paty soary afe miantsanangy izy zany ahoanany ianao misy iny arikala tsy vaniny tya sa mbola pikitifitra amin'izay maty tsara mifona soary tsy fananeko nanao rehefa netsy fitiavako anao loatra dia nanao navitany tsy tokony atao afelony tsy to mabala hery indray ty izy mamelanao re atao ahoana io soary somba tokony hoentina ainganany amin'ny dokotera azy tsisy azo atao ntsony akitya zay reo ary fa niakatra ny masina ianao ihany nahatonga nyzaoko raha tsy nitofirinao izy zao tsy maty olona efa nifofony anao nge io sa tokony navelako anao zay tiana atao teo fotsiny tsy mateny ianao ary andao hiala aingana teto sao mbola misy namany tonga tapika misy mamarina azy any aloha miteniny soary efa saika namona lay rangahateo iny raha tsy tonga tapika soary fa arony zao ry soary ino no ambadika so rehetrarehetra izao fa tena tsisy mazava amiko mihitsy mila fanazavana avy aminao aloha ndao aloha hiala teto fa tantaraiko anao rehefa tonga any anaty fiara reraka be any mila tsy hay mindra tsoa eo re mitazona amiko dia mamindra moramora fa tsy naninona ny zaza ho akibinao tsy haiko tsony ndao fa mamatana any amin'ny hopitaly zao dia tsika izao inganeka mbola hoe ilay taksina anatitra ato eo dia zay eky ny tao ambadika ireny ay ve izany hoe misy volandray aman-dreninao koa zany miasa amin'ny orinasa io dia tsy tia ny mamanao ho lasan'olon-kafana izy sitraka azy fa nareo saminareo ihany any ka paty zanaky ny mpiara-miasa amin'izareo no nataony izay ivadiananareo
Tsy haiko tsony aky fa mety hoe izany. Paty nge ka zanaka vavy tokany. Fa le paty no tena tsy azoko ka maninona no manaiko entiny amin'ny sanga sa tena noho ny fitiavana anao tokoa no nahavitany andrenindrehetra ireny? Paty mety hoe tena nyty ahy tokoa fa raha ny andreo ray aman-dreny kosa inona kory fa tsy fitiavaka rena diso tafahoatra fotsiny any zareo. Satria nahoana ka? Satria kisa samy nisy volany zareo miasa amin'ny orinasa iasako io eny fa na dia ampahany kely aza ny andreo ray aman-dreniko. Taty aoriana izay vao tena fantatry raha nanao fanadidina. Nitady hanodikodim-bola ambadika nefa ny ray aman-dreniny Paty kanefa araky ny mamanay tsara ho fikaratsiny io ka izany nandriseny any Paty hiaraka amiko. Izany nefa tsy rototra tamin'izany na dia nitambazana isan'andro aza. I dada moa tsy tena kasitraka fery an'izany ka inona naiky nifaditsika iny na dia nitsipaka azy maman. Tsy hafananaotra izy rehefa nanaiky dada. Betsaka ny tsy dia mazava amiko loatra. Fantatry mamanareo hoe nanodikodim-bola ny ray aman-dreniny Paty. Dia inona ny ifandraisany amin'ny ampirisiana azy hiaraka aminao? Eny fa mety tena tianao tokoa Paty. Matoa navita zavatra mamofady toy ireny. Ny antony nahatonga azy ampirisiany Paty hiaraka amiko dia raha misy fivadian-javatra any aoriana any dia fanay ihany ny orinasa satria lasa mpivady izay sy Paty. Izany ve dia tsy mazava aminao? Fa na tena tia ange Paty ka tsy mbola anjarako hoe ianao ny sitrak'Andriamanitra ho vadiko. Satria moa ny anjara tsy mba miolako. Na teo aza ny lololonim-pity dia tsy nataontsika nahafaty ilay avy-pitiavana izany. Mila maharisy fakapanahy raha tena tia na misy ara ny olana sidraina amin'ny fitiavana. Menatra foana ireny mpisopatra ireny any aoriana any. Arabaina aky fa aterika somatsara ianao nahazo lahately tsika ty. Misaotra letsy saiko tsy vitako namoaka azy tena narary mafy mihitsy. Isaorana landava ny tompo teo izy niaro antsika. Iza no ataontsika anaran'ity bandy kely mahafatifaty ity lesy? Iza aloha no nieritreretinao hoe sidraniana fitiavana izay no tao an-tsaiko. Azava hoe ny antony nahatonga namamorona izany anaran'izany. Tsotra kely letsy manazava an'izany satria nandalo sedra maro ny fitiavantsika kanefa dia toa vao mainka nanamafy-orina azy tonga somatsara eto am-pelantanantsika ilay sombiny haintsika. Faly tena faly ary soa. Rehefa faly ianao dia faly koa ako. Fa hono letsy. Manahoana marina nefa ran'ilay nahazo amin'ny Paty mbola nampetsony inspektera omaly dia tsisy afa-tsy nilaza ny marina rehetra no nambarako tany. Za kosa tsy hamorona na koa handainga. Ao ange Andriamanitra tapoloha mahalala ny zavany afiny. Tena nahoana ka? Angamba tsy hatahorana ka. Tonga ny tenin'ny marina rehetra tany koa ange mama ary ny fona sy ny nangata-pamelana tany. Aisa niaranao ihany izy izany ko? Ie, tsy kombakomba ny zareo daholo anie nahatonga andreny. Mama ihany no nandrisika foana amin'ny Paty. Amin'ny lalàna misy eto amintsika dia meloka fa nandatsaka ain'olona kanefa fiarovako ny antsika telo mianaka no nataoko. Raha tsy nanaraka anay teo tokoa aloha ianao dia tsy haiko intsony izay nahazo azy ity zanantsika ity. Efa tapitry ny lolon'nim-pity ka aoka hipanjana anao avy amin'izay tsika. Efa io sedranena kely araka amintsika makivaky ny fiainako avintsika. Sady izany le tsy ry sedra. Io ary le rifa manaiky dia ireny vitra natolotra ny
fréquence plus sy ny ekipa ATV ho anao teo. Lonilony pitia tantara nosoratany Aloka Tefison, Nolaloviny Nayarafi Aina Tsaroy ary Aloka Tefison, nandray feo sy nandrindrara teknika Sarobit Stella, nana Dodosa Aloka Tefison.